fotoana fikarakarana maro voninkazo na ihany koa ny zaridainany. Ny vanim-potoanan'ny orana tahaka izao efa miresaka zaridaina tsika, tsy afa misaraka an'izay ihany koa izany ny voninkazo. Ny mahakasika ny tsenan'ny zanam-boninkazo no entina amintsika ao anatin'ity sary manaraka ity. Nisy fihenana be ny mpanjifa zanam-boninkazo tao anatin'ny krizy, indrindra ny roa taona farany araka ny nambaran'ny mpivarotra. Amin'izao vanim-potoana ny orana izao kosa dia misy fivoarana tsikelikely izany ho ny mpivarotra. Amin'izao zao ny mpanao mpamboly voninkazo zany vao tena mba tonga raha milatsadatsaka ny orana, fa tamin'ilay maina ny andro zany dia kambotra zareo ilay mamboly, satria izy volena koa maty raha vao maina ny andro. Fa rehefa milatsaka ny orana dia mazoto ny mpanao voninkazo mpamboly. Asa mahavelona ny asa fivarotana voninkazo ho ilinina mpivarotra voninkazo tao anatin'ny 30 taona eto Anosy. Saingy raha ny zava-misy hoy izy dia mitombo ny isan'ny miasa ao anatin'ity sehatra ity, ary noho ny fifaninanana dia midina ny vidin'ny zanam-boninkazo. Vidin'ny voninkazo zao tena nidina be dia be, tsy ohatra ny taloha. Latsabidy be le fiainana misarotra e. Taloha zany ny olona raha mividy 5-6 raisa isa zao no vidiny, tsy ohatra ny taloha tsy. Mikasika ny karazam-boninkazo indray raha nambaran'ny ramatoa Linina, dia betsaka ny voninkazo zanatany izay efa manomboka lany taranaka. Andaniny misy kosa ny voninkazo karazany vaovao tonga eto amintsika, ary nafarana avy any ivelany toy ny antérium izay avy any Chine izay efa manomboka betsaka eto amintsika. Iny sary mahafinaritra ny ihany koa tokolasy tokovavy no anakatonantsika indray ny pejin'ny fampalalam-baovao tamin'ity takariva ity. Isaorany ianao tsy nisaraka tamin'ny fahita lavitra MaTV tao anatin'izay fotoana izay, ary mbola tsy hisaraka amin'ny ihany koa ao anatin'ireo toy ny fandaharana marobe natao indrindra nomezana fahafampo antsika mpijery. Mametraka ny veloma mandrapitafa ho a manaraka indray ary filomaro.